Aleloia, aleloia. Mbola faly miarabanareo tsiraray avy aho amin'ny anaran'i Jesosy Tompo anio alakamisy 9 ny volana aogositra 2024. Ry hava malala amin'ny Tompo, tokony hanome voninahitra an'Andriamanitra foana isika. Aleloia. Tokony hanome voninahitra foana ny Jesosy isika. Jesosy ilay mpanjaka ny mpanjaka, izy ilay lehibe indrindra ry havana. Raha ianao ny rahateo, raha tsapanao ny fahalehibiazan'Andriamanitra, dia tena sambatra indrindra ianao. Tena sambatra indrindra ianao. Satria Andriamanitra dia mbola mamindra fo amintsika, dia eny mbola velona isika. Eny tompoko. Dia eny mbola velona isika. Na miverina matetika eto ara izany teny izany, dia tokony mihitsy hiverina satria mbola afaka mihaino ahy ianao. Za mbola afaka miteny. Fa rehefa ohatra ka tsy afaka intsony isika hifampihaino toy izao, dia efa vita izay nandalovantsika ety ambony tany. Ry havana, tokony hanome voninahitra an'Andriamanitra isika. Tokony hanome voninahitra an' Jesosy ilay zanak'ondry isika. Satria izy no tonga tety ambony tany nanavitra antsika. Izy ilay Andriamanitra. Izy ilay lehibe indrindra, tsisy toa azy. Tsapanao amin'ny fiainanao ve ny fahalehibiazan'i Jesosy? Tsapanao amin'ny fiainanao ve ny fahalehibiazan'i Jesosy? Tokony hatsapa mihitsy isika ny fahalehibiazan'i Jesosy amin'ny fiainantsika tsiraray avy. Satria ny Tompo dia tiany mihitsy ny tena hoe hitoerany ao anatintsika. Ao anatintsika. Ry havana, hivavaka aloha isika hidera azy, hankalaza azy, ilay Andriamanitra tsara indrindra, ilay Andriamanitra lehibe indrindra, ilay Andriamanitra rain'ny fahazavana, ilay Andriamanitra tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka, ilay Andriamanitra tompony izao rehetra izao, ilay andolehany lohalika rehetra, izay zava-manam-pofinaina rehetra, na ny ety an-tany, na ny an-danitra, na ny ambanin'ny tany, dia i Jesosy Tompo irery ihany no tokony andolehany olona rehetra, fa tsy ny olombelona, fa tsy ny olombelona. Ry havana, mila mitandrina isika. Hivavaka isika tompoko, hideran'Andriamanitra, ankalaza azy, anaja azy, anome voninahitra azy amin'izao andro alina mangina izao. Na iza misy ianao, na oviana no hainoanao izao video izao, dia oky ianao tena ataonao araka ny fanahy tokoa, araka ny fanahinao ao anatinao. Satria Andriamanitra dia fanahy, ka tiany isika hivavaka aminy amin'ny fanahy sy ny fahamarinana, araka ny teny ao amin'ny bokin'ny Jaona izany. Jaona 4:7, 7:20 ka hatramin'ny 8:20. Tiany isika hivavaka aminy amin'ny fanahy sy ny fahamarinana, satria ny olona toy izany no tadiavin'ny iray amin'izao vaninandro iainantsika izao. Satria efa ketsa dia ho avy Jesosy. Hivavaka isika tompoko. Ataovy ny vavakanao, ataovy ny vavakanao, dia hiainonao ny Tompo. Hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo, misaotra anao izay. Misaotra anao ray malala aho, satria anao ilay be fitiavana, ianao ilay mpamonjy tonga lafatra. Tsisy toanao Jesosy. Tsisy toanao Jesosy. Satria ianao ilay lehibe indrindra, ianao ilay masina indrindra, ianao no mendrika hoderaina, ianao ilay zanak'ondrin'Andriamanitra Jesosy. Nanolotra ny tenanao eto amin'izao tontolo izao. Eny Jesosy, natolotra ny tenanao Jesosy, nombohina ianao noho ny fahotanay. Jesosy, raha tokony ho izy izay tsiraray avy izao no elohina ho faty, satria mpanota izay, ratsy izay, marikoriko ny otanay tsiraray avy eo anatrehanao, satria masina ianao Andriamanitra, masina ianao Andriamanitra. Ka indreto izay manatona anao, mitady anao, ray malala aho, atreo izay, mamalia anay, mamindra fo aminay ray io, amin'izao andro alina mangina izao. Mamindra fo aminay ray io. Aoka ianao tsy amboanay, oka ianao ray anatrika anay, enoy ny fivavakay, miantso anao izay ray malala.
miantso anao izay anatrika anay tsiraray avy. Tompo malala ao, midina eto ianao Jesosy. Jereo Jesosy izay tsiraray avy, jereo any amin'ny zanakao tsiraray avy any izay mitady ianao amin'izao andro alina mangina izao. Fanahy masina ao, oka ianao andray ny kontrola ny momba ahy manontolo, ka ny nofoko, ny tenako dia angina eo anatrehanao. Fa mitenena fanahy masina amin'ny alalako, mitenena satria fitaovana bitika ho anao aho. Eny piasanao aho, piasanao fanahy masina, ka mankatoa izay sitraka ao rehetra, manao izay tianao rehetra, tsy mandà izay ambaranao. Satria ny piasa dia mila miaino ny mpampiasa, ka inty aho fanahy masina ao, anatanteraka ny asanao anio, anambara amin'izao tontolo izao ny fahalebiazanao ray malala ao. Fanahy masina ao, raiso ny kontrola, miasay ianao amin'ny tenako. Inty aho vonona manitry tena eo anatrehanao, satria atao anatiko mandrakizay ianao, anatinay mandrakizay ianao fanahy masina aminay zanakao tsiraray avy. Ka mitenena fanahy masina amin'izay tianao hanovananay anio, amin'izay tianao hanamboarana anay anio fanahy niray io. Fa indreto izay, ka sio ny olonao tsiraray avy naiza eran-tany no misy an'izy ireny, ka sio ny tsiraray avy iverina ao ambaranao Jesosy, iverina ao ambaranao Jesosy. Ka amin'ny anaranao Jesosy ny angatahako izany vavaka rehetra izany, misaotra ray, misandrata ray. Aleluia, amen. Amen. Voninahitra ho an'i Jesosy ry hava-malala ao amin'ny tompo, ny tenin'Andriamanitra izay nomeny tompo antsika anio dia manambara ny amin'ny finoantsika izany. Atraiza izany ny fahalebiazan'ny finoantsika. Aleluia, aleluia, aleluia. Atraiza ny fahalebiazan'ny finoantsika. Ny finoantsika an'Andriamanitra, ny finoantsika an' Jesosy, atraiza eo amin'ny fiainanao no atokinao an'Andriamanitra. Amin'ny fomba manao ahoana ny fomba iainanao. Ry havana, ianao no malala ny momba ny fiainanao. Izaho tsy mahafantatra. Ny tompo irery ihany no mahafantatra anatin'ny fonao. Izy mandinika ny fo sy mamantatra ny vo. Ry havana, izy mahafantatra anatintsika tsiraray avy. Ka ianao no mahafantatra ny amin'ny atraiza ny finonao an'Andriamanitra. Atraiza ny finonao azy hoe misy Andriamanitra, misy Jesosy, ary miteny Jesosy, ary misy ny fanahy masina, ary ny fanahy masina dia Andriamanitra ihany, ary ny fanahy masina dia Jesosy ihany, ary ny fanahy masina dia telo fahiray. Izy no miasa eto ambonin'ny tany ao anatin'izay zanak'Andriamanitra ihany, izay tena manaraka azy amin'ny hitsiny sy ny fahamarinana. Izay ihany no tena hipetrahan'ny fanahy masina. Izay ihany. Be dia be ny miteny hoe hipetrahan'ny fanahy masina, nefa sandoka izany. Misy ny mpaminany sandoka, misy ny fanamamitaka maro dia maro izy ireny. Araka ny tenin'Andriamanitra efa tonga etỳ amin'izao tontolo izao ny fanamamitaka. Ry havana, maro, betsaka ny fanamamitaka ka tokony hitandrina isika, tokony hitandrina mafy isika. Mila mijoro tsara isika satria ny mpamitaka dia mamitaka foana. Ny mpamitaka dia mamitaka foana. Raha tsy miambina isika, na dia kely fotsiny ara, dia voafitaka isika. Voafitaka isika. Ry havana, ahoana no herin'ny finoanao eo anatrehan'ny tompo? Ahoana ny herin'ny finoanao eo anatrehan'ny tompo? Ry havana, mila mitandrina isika. Araka ny teneniko teo fa misy ny
mpaminany mpamitaka. Ao amin'ny bokyny Matio zay raha ohatra ka raisinao noty fa tsy izay no raisintsika anio a. Matio 7:20 a, andininy fa 4:20 ihany koa. Hoy ny teny aho vakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa izy Kristy sandoka sy mpaminany sandoka hitsangana ka aneo famantarana lehibe sy fahagagana. Ary raha azo ny atao na dia ny olom-boafidy aza dia ho fitainy. Amen. Zay le izy. Ka mitandrema zany isika, mila mitandrina satria Jesosy misy no niteny an'io, mila mitandrina isika tompoko. Ry havana, hoy aho teo hoe momba ny amin'ny finoantsika zany a no tia ny tompo ambara amintsika an'io. Ao amin'ny bokyny Marka 4 no raisintsika. 5:30 ka hatramin'ny 1:20 dia hibebaka isika zany a. Rehefa vita zany tenin'Andriamanitra avy eo dia hibebaka zany isika. No ny avy amin'ny finoantsika zany, hoe hatraiza ny finoantsika zany a. Ianao no mahalala. Marka 4:5:30 ka hatramin'ny 1:20. Ho vakiko ny teny a amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titra ato amin'ny baiboliko dia manambara hoe ny nampitsaharan'i Jesosy ny tafio-drivotra. Tamin'io andro io ihany, rehefa hariva ny andro, dia hoy izy tamin'ireo: andeha isika ho ery ampita. Ary rehefa nampodiany mpianany ny vahoaka, dia noentiny tamin'izao tamin'ilay sambo kely izay efa nisy azy teo ihany Jesosy. Nisy sambo kely hafa koa niaraka taminy. Ary nisy tafio-drivotra mahery ka nianjerazerany alin-drano ny sambo kely, ary efa ho feno rano. Tao aoriana Jesosy no natory teo ambony ondana, dia namoa azy izy ireo ka niteny taminy hoe: mpampianatro, tsy mampaninona anao va izao ahafatesanay izao? Dia nifoha izy ka niteny mafy ny rivotra sady nilaza tamin'ny ranomasina hoe: manginona, mitsahara. Dia nitsahatra ny rivotra ka toy ny tsara ny andro. Ary hoy izy tamin'izy ireo: nahoana no matahotra ianareo? Tsy mbola manana finoana va ianareo? Ary natahotra indrindra izy ireo ka niresaka hoe: iza moa ity? Fa samy manaiky azy na ny rivotra na ny ranomasina. Amen. Aleluia, aleluia. Ry havana, tsara izany tenin'Andriamanitra izany. Tsara izany tenin' Jesosy izany. Rehefa mamaky ny tenin'Andriamanitra isika dia tokony hiainantsika mihitsy, hiaina ny fanahintsika mihitsy ilay tenin'Andriamanitra. Ohatrany hoe tamin'izany fotoana izany mihitsy ka teo niaraka tamin'i Jesosy teo. Amen. Tokony ho izay mihitsy, fa tsy ilay hoe mihaino be fotsiny. Ry havana, tsy araka ny nofo mihitsy no henontsika ny tenin'Andriamanitra, fa araka ny fanahy. Dia azava amintsika ny tiany Tompo ambara amintsika. Rehefa mihaino sy mandray ny teny araka ny fanahintsika ao anatintsika isika. Ry havana, eto ny tenin'Andriamanitra dia ho raisiko tsikelikely azahoantsika azy, anazavana fanahy masina azy. Eto zany tenin'Andriamanitra dia manambara hoe amin'ny 5:30 ao amin'ny Marka 4 dia ho raisiko eo dia midina ako arak'izay tia ny fanahy masina vakiana zany dia mijanona ako amin'izay tia ny janonana. Hoy ny teny Tompo ho vakiko amin'ny anarany: tamin'io andro io ihany, rehefa hariva ny andro, dia hoy izy tamin'ireo: andeha isika ho ery ampita. Ary rehefa nampodiany mpianany ny vahoaka, dia noentiny tamin'izao tamin'ilay sambo kely izay efa nisy azy teo ihany Jesosy. Nisy sambo kely hafa koa niaraka taminy. Amen. Ajantsika teo aloha. Eto zany ny tenin'Andriamanitra dia manambara fa i Jesosy zany dia teo amin'ny mpianany
Ary nisy vahoaka marobe koa zany teo amin'io tantara io raha mamaky ianao any aloha any, oka ianao azoto mihitsy hamaky dia ny tompo nampianatra ary nanome fanoharana be dia be amin'ny zavatra zany hoe manambara zany hoe ny fanjakan'Andriamanitra sy isika. Zao tontolo izao sy fanjakan'Andriamanitra. Nampafantary ny tompo zany any vahoaka sy ireo mpianatra ihany koa ny amin'ny fahalebiazany ny fanjakan'Andriamanitra ary ny tokony andraisantsika n'izany mihitsy hoe ho amin'ny fiainantsika satria tokony ho any an-danitra daholo tsika tsiraray avy. Dia eto zany ny tompo amin'ny fotoana nomeny antsika eto amin'ity teny eto dia izy ireo zany andeha ho eny ampita zany. Eto zany dia efa hariva zany ny andro. Izany hoe tsy haintsika hoe tamin'ny firy zareo nefa tany amin'ny toerana io sahady. Dia eto zany rehefa hariva ny andro dia hoy izy tamin'ireo, ny tompo zany ny teny tamin'ireo mpianatrany, andeha isika ho ery ampita. Ary rehefa nampodiany ny mpianany ny vahoaka dia noentiny tamin'ilay sambo kely izay efa nisy azy teo ihany Jesosy. Nisy sambo kely hafa koa niaraka taminy. Amen. Ny tompo zany eto araka ny tenin'Andriamanitra dia efa teo anatin'ilay sambo kely zany Jesosy eto. Satria nambarany tsara mihitsy eto hoe dia noentiny tamin'ilay sambo kely izay efa nisy azy teo ihany Jesosy. Amen. Dia teo koa nefany nisy sambo kely hafa koa zany niaraka tamin'izy ireo teo zany. Ry havana, tsara be izany. Alay fisarantsana ange Jesosy tao anaty sambo kely. Tena zavatra mahafinaritra izany. 7:7. Ary nisy tafio-drivotra mahery ka nianjerazerany alon-drano ny sambo kely ary efa ho feno rano. Amen. Ry havana, eto zany dia manambara ny amin'ny tafio-drivotra nisy. Fantatsika tsara fa rehefa misy rivotra dia mietsika ny sambo kely. Tamin'izay mbola kely tamin'ny tanora koa moa zany tamin'ny tanora koa zany dia mandeha manao vakansa any ambanivohitra any amin'ny côté Tamatavy iny. Dia mamako tsina Metisy ny mamako. Dia any ambanivohitra zany misy anay, misy tanàna mamanay koa zany ambanivohitra any. Any akaikin'ny Brickaville any zany any Andovorantso ohatr'izany. Dia rehefa mandeha makany zany izahay dia mahita koa sambo kely. Na ohatra raha hoe tsy any Andovorantso, ohatra hoe any Brickaville. Brickaville zany raisiko satria iny tena hita mihitsy hoe misy sambo kely mandalo. Hitantsika mihitsy zany le sambo kely anaty rano. Dia rehefa ohatra ka misy rivotra dia mietsika le sambo kely ireny, lakana kely ireny zany. Lakana kely, sambo kely koa, misy sambo kely koa zany. Ry havana, anaty rano, rehefa ohatra ka eo ambony rano, fa tsy anaty rano, rehefa eo ambony rano ilay sambo kely ka misy rivotra, misy tafio-drivotra dia tena ahetsiketsik'ilay rano zany ilay sambo kely. Eto izany dia nianjeranjerany alon-drano ny sambo kely ary rehefa ho feno rano. Tompoko, rehefa ohatra ka tena mihetsiketsika ny sambo dia tafiditra ny rano ao anatin'ny sambo. Dia tsy maintsy amin'izay fotoana izay misy ohatran'ireny hoe zavatra kely ireny, ohatran'ny hoe kaopy na plastika na vy io dia alaina le rano dia atsipy eny ivelany mba tsy ho feno be zany ilay sambo dia hilentika. Ry havana, eto zany dia ilay sambo kely efa ho feno rano. Efa ho feno rano. Dia ny zavatra niseho tao aoriana Jesosy no natory teo ambony ondana. Dia namoha azy izy ireo ka niteny taminy hoe, mpampianatro, tsy mampaninona anao va izao ahafatesana izao. Izy ireo zany namoha ny Jesosy natory. Jesosy natory dia notairiny izy ireo satria matahotra izy ireo.
io ilay finoana tsisy finoana natory i Jesosy dia notairiny izy ireo, dia niteny izy ireo zany tamin'i Jesosy hoe mpampianatro, tsy mampaninona anao fa izao ahafatesanay izao. Amen. Ry havana, matahotra ny ho faty, tsy manam-pinoana. Ry havana, tokony hanampinoana isika, tokony hanampinoana isika. 9:30 dia nifoha zany i Jesosy, dia niteny mafy ny rivotra sady nilaza tamin'ny ranomasina hoe mangina mitsahara, dia nitsahatra ny rivotra ka toy ny tsara ny andro. Amen. Ry havana, zay le herin'Andriamanitra, zay le herin'Andriamanitra. Jesosy no mandidy, Jesosy no mibaiko, dia mitsahatra avokoa ny ratsy rehetra amin'ny anaran'i Jesosy efa Nazareta. Ny asa maizina dia roahana amin'ny anaran'i Jesosy efa Nazareta, dia potehana amin'ny ran'i Jesosy, dia verina an-davakin'ilo. Ny devoly mpanafika rehetra na inona na inona dia didina amin'ny anaran'i Jesosy efa Nazareta, dia potehana amin'ny ran'i Jesosy, dia miverina an-davakin'ilo. Na inona io, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny anaran'i Jesosy efa Nazareta, dia miverina any amin'ny elo ny asa maty Satana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy efa Nazareta. Zay rehefa mandroaka devoly, roahana amin'ny anaran'i Jesosy efa Nazareta ny asany maizina rehetra, na ny opa ratsy io, na ny tafika io, na ny devoly manafika io, dia potehana amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy efa Nazareta dia miverina an-davakin'elo ny asany maizina rehetra amin'ny anaran'i Jesosy efa Nazareta. Zay le izy. Ry havana, eto ny tafio-drivotra dia roahana koa amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy no mampangina izany, Jesosy no mampitony ny zavatra rehetra. Izy rery ihany no manjaka, izy rery ihany no tompo ny zavatra rehetra. Dia teto zany ny tompo dia niteny tamin'ny ranomasina hoe mangina mitsahara, dia nitsahatra ny rivotra ka toy ny tsara ny andro. Amen. Ry havana, zay le izy. Ny tompo no mampangina zavatra rehetra amin'ny fiainantsika, amin'ny fiainako, amin'ny fiainanao, dia toy ny alin-drano. Ry havana, ny tompo no mampangina izany. Ny problème misy amintsika dia toy ny alin-drano. Izany alin-drano izany dia zavatra maro entin'ny Satana anafiana antsika, fa isika dia mampangina izany amin'ny alalan'i Jesosy efa Nazareta. Izy rery ihany no ahafahantsika mandravarava ny asany maizina rehetra. Izy rery ny afaka mampangina ny asany maizina rehetra. Ry havana, eo ihany koa nefa ny fizahan-toetra ataon'ny tompo amintsika. Ataony fizahan-toetra mba hampihiratra ny masom-panahintsika, mba halalantsika fa hoe ny tompony no miasa, ary izy rery ihany no tokony hanatonantsika sy atokisantsika. Ry havana, mila isika mijoro tsara, mila isika tena matoky ny fahalebiazan'Andriamanitra. Raha tsy zany, tsy ho tafavoaka mihitsy isika, tsy ho tafavoaka mihitsy isika raha tsy matoky ny fahalebiazan'Andriamanitra, satria izy rery ihany no tokony ho antsontsika andro aman'alina, andro aman'alina. Ka rehefa mankatoa azy isika dia ho hitantsika fa ny tompo rehefa miasa dia tsisy ny asakana, tsisy ny asakana antsika rehefa miasa ny tompo. Ry havana, tiantsika ny tompo, ary izy Andriamanitra lehibe indrindra no tokony antsontsika foana amin'ny fiainantsika. Eto zany ny tompo dia inona no nambarany tamin'ireo mpianatra no efa avy nampangina ny rivotra izy. Dia 5:40 dia hoy ny ten'Andriamanitra, ary hoy izy tamin'izy ireo, Jesosy zany niteny tamin'izy ireo eto, nahoana no matahotra ianareo. Amen. Zay le izy. Nahoana no matahotra ianareo. Ry havana, matahotra va ianao amin'ny problème misy amin'ny fiainanao? Sao de feno tahotra ianao amin'ny fiainanao? Ny tahotra dia tsy avy amin'i Jesosy izany, avy amin'ny fahavalo izany. Jerevo ny nataon'ireo mpianatra, jerevo ny tenin'izy ireo. Jesosy matoy izy natory dia avizaka, rehefa matory isika dia avizaka. Ry havana, nambarany ten'Andriamanitra teto fa natory
teo ambon'ny ondana Jesosy. Natory tao aoriana izy zany dia natory teo ambon'ny ondana. Dia nofoaziny ireo izy satria mieritreritra hoe tsy afaka hamonjy ny tenan'izy ireo, tsy afaka hiasa androaka devoly izy ireo, nampangina koa ny rivotra. Ry havana, marina fa tsy afaka hamonjy ny tenantsika isika, diso kely ny teniko teo. Tsy afaka hanao ny asa zay nirahan'i Jesosy izy ireo, zay zany heverin'izy ireo. Jesosy no mamonjy ny tenantsika. Ilay finoan'izy ireo dia tena hoe kely, tsisy finoana zany izy ireo, tsisy finoana izy ireo. Fa nila izy ireo nanaitra an' Jesosy, natahotra ho faty izy ireo. Nefa tokony hatoky izy ireo satria teo Jesosy, tokony ino izy ireo satria Jesosy teo. Fa le tsy finoana, le tsy fahatokisana no natonga an'izy ireo nanaitra an' Jesosy. Dia niteny hoe mpampianatro, tsy mampaninona anao fa izao ahafatesana izao. Ry havana, tena mahagaga izany, mahagaga izany. Impiry isika olombelona no mitaraina amin'i Jesosy satria noho ny tsy finoantsika ihany anefany. Noho ny tsy finoantsika ihany dia zavatra hafa no misy eo amin'ny fiainantsika. Noho ny kely ny finoantsika, zavatra kely tokony ho voava rehefa hitonao amin'i Jesosy. Raha mino isika dia i zavatra kely dia lasa potika tanteraka daholy. Ry havana, impiry ny olona latsaka amin'ny kolikoly, fa mieritreritra hoe tsy lamima ny papia ataony, na tsy lamima ny asa ataony, na hoe tsisy vola hohaniny ao an-tokantrano raha ohatra ka tsy manao kolikoly. Ry havana, mitandrema tompoko. Tokony hatoky an'Andriamanitra ianao. Tokony hatoky an'Andriamanitra dia ny tompo hanome anao ny sahaza ho anao. Fa tsy anatin'ny fitaka akory no voavonjy ianao, vao mera latsaka anaty lavaka tanteraka ianao. Ry havana, eo fangalaram-bola amin'ny hevitra maro samihafa. Ry havana, eo ny lainga, mandainga manolona satria matahotr'olona. Eo ihany koa mandainga manolona mba hahazahoana zavatra ratsy. Ry havana, vao milatsaka anatin'ny fahaverezana izany. Aiza ny finoana? Maro ny kristianina na ny am-piangonana ara na mivavaka azy dia mbola miaina ihany atao fitsangajangana. Fitsangajangana marikoriko. Misy mitsy olona miteny hoe mpivavaka nefany mbola miaraka amina olona tokony tsy arahana. Olona tokony tsy azo iarahana. Ry havana, misy olona fantatra ohatr'izany. Ry havana, aiza ny finoanao? Aiza ilay plasin'Andriamanitra amin'ny fiainanao? Matahotra hoe tsy azo vola hivelomana, matahotra hoe tsy havelon-tena dia manaonao foana. Anarina fa tsy miaino, anarina fa tsy miaino. Tsy izaho no mananatra, fa ny tompo no mampiteny ahy mananatra an'ilay olona, fa ilay olona tsy mety manaraka. Ry havana, sao dia sanatrika toy izany koa ianao. Zava-doza no anjoanao raha tsy miala amin'izany anie ianao. Zava-doza satria afo be no miandry ianao sy ilay olona izay rahanao. Tsisy any tompo mihitsy aho anatin'ny tsy finoana, anatin'ny fahavetavetana sy faharatsiana sy fitsangajangana sy ny kolikoly sy ny zavatra ratsy rehetra. Tsisy any tompo aho. Ry havana, mila mitandrina isika, mila mitandrina mafy isika. 5:50 averikely ny teny tompo teo ao amin'ny bokin'ny Marka 4:4. Hoy ny teny tompo tamin'izy ireo: nahoana no matahotra ianareo? Tsy mbola manana finoana va ianareo? Amen. Zay le izy. Tsy mbola manana finoana va ianareo? Ry havana, tsy afaka hanampy ny tompo raha tsy mino isika. Raha tsy mino isika. 5:50. Ary natahotra indrindra izy ireo ka niresaka hoe: iza moa ity? Fa samy manaiky azy
na ny rivotra na ny ranomasina. Amen. Ry havana, ny tompo dia izy no Andriamanitra. Izy no tompon'izao rehetra izao. Izy no mibaiko izao rehetra izao. Ka raha miteny amintsika ny tompo araka ny teniny, mila manam-pinoana isika dia tokony hanana finoana isika. Aza misalasala, verimaina fotsiny fivavahana ataonao raha tsy mino ianao ny amin'ny fahalehibiazan'i Jesosy. Ry havana, misy anie ny tompo, misy anie Jesosy. Aoka tena hijoro isika, aoka tena hanam-pinoana isika. Ry havana, tiantsika Jesosy, maminy isika, tiany isika tena ino azy tanteraka, tiany isika tena iorina tsara ny finoantsika eo anatrehany, satria izay no ilainy amintsika. Tiany isika ino azy mihitsy hoe izy anie ny Andriamanitra. Izy anie no mahavita ny zavatra rehetra izay tsy vitantsika olombelona. Tsy zavatra haintsika akory anie tompoko, tsy zavatra haintsika akory, fa ny tompo irery ihany no mahay ny zavatra rehetra. Ry havana, tiantsika Jesosy, miantso antsika izy anio hibebaka ny amin'ny tsy finoantsika. Hiomana hibebaka isika mba tsy ho tahaka an'ireo mpianatra Jesosy izay tsy nino ka masamy teny hoe mpampianatro tsy mampaninona anao va izao afatizanay izao. Ry havana, matahotra ny ho faty aza, ianao va matahotra ny ho faty koa? Raha mbola matahotra ny ho faty ianao dia mbola tsy milamina izay ny toe-piainanao anatrehan'i Jesosy. Mbola tsy milamina izay ny toe-piainanao anatrehan'i Jesosy raha mbola matahotra ny ho faty ianao. Mila ianao mandiny tena, mila ianao miomana mba ho voasoratra any an-danitra ny anaranao araka ny tenin'Andriamanitra eto. Araka ny tenin'Andriamanitra eto amin'ny boky ny Apokalipsy 2:20 eto amin'ny écran hoe: raha nisy tsy hita voasoratra tao anatin'ny boky fiainana dia natsipy tany amin'ny farihy afo izy. Amen. Ry havana, raha tsy hita voasoratra ao anatin'ny boky fiainana ny anarantsika, rehefa tonga ny an-danitra isika, rehefa tonga ny an-danitra isika dia ho atsipy any amin'ny farihy mirehitra afo. Ry havana, zava-dozany izany, zava-dozany izany tompoko, raha tsy hita voasoratra ao anatin'ny boky fiainana ny anarantsika dia ho atsipy any amin'ny farihy mirehitra afo isika. Ry havana, tsapanaova izany, tsapanaova izany, hiomana isika hibebaka. Ry havana, ohatra ny olona manala fanadinana, ohatra ny mpianatra manao examen. Miala tsiny aminao izay mbola tsy nianatra, satria mety misy tsy nianatra tany am-pianarana ato, dia miala tsiny aminao ahako. Fa ohatra hoe raisina ohatra hoe zavatra ataonao dia ahazo an'ny zavatra iny ianao nefa tsy nahazo. Ohatr'izay koa ny amin'ny hidirantsika any an-danitra. Tsy maintsy voasoratra ao anatin'ny boky fiainana anarantsika. Raha tsy izany dia afo be no vantantsika. Ry havana, tsy misangisangy amintsika Andriamanitra, tsy misangisangy amintsika Andriamanitra. Tiany isika ho voavonjy, tiany ny fanahintsika ho tafiditra any an-danitra. Ny fanahy mason'Andriamanitra no miteny amintsika eto, tiany isika ho tafiditra any an-danitra. Ry havana, efa niomana va ianao? Efa vonona va ianao hiditra any an-danitra? Hiditra any an-danitra. Okanao andohalika izay afaka mandohalika eo anatrehan'ilay mpanjaka ny mpanjaka, eo anatrehan'ilay mpanjaka ny mpanjaka, satria izy irery ihany no tokony andolehany lohalika rehetra. Ry havana, ho avy ny fotoana
ho avy ny fotoana isehontsika eo anatren'Andriamanitra. Ho avy izany fotoana izany, ary amin'izay fotoana izay rehefa ho avy ny fitsarana dia iseho eo anatrehan'ny Tompo isika, ary isokatra ny boky izay anambara raha ao ny anarantsika na tsy ao ny anarantsika. Ry havana, mila isika mitandrina mafy, mila isika mibebaka, mila isika tena mitady ny Tompo tanteraka mba ho tafiditra any an-danitra. Ry havana, mila isika manam-pinoana na dia kely tahaka ny voatsinapy ara, hoy ny tenin'Andriamanitra. Eny, na dia tahaka ny voatsinapy ara dia afaka isika teny amin'ny tendrombohitra mianjera any an-dranomasina. Ry havana, voatsinapy dia kely izany. Aiza ny finoantsika? Aiza ny finoanao? Aiza ny finoko? Hatraiza ny fetitra ny finoantsika? Ry havana, anio ny fanahy masina dia miteny amintsika, hatraiza ny finoantsika an'Andriamanitra. Sao dia matahotra isika ny ho faty, sao dia matahotra ny ho faty, ka mitady hevitra maro isan-karazany mba tsy hahafatesana. Ry hava malalao Tompo, tsy maintsy ho faty isika rehefa ho avy ny fotoana hivavaka isika Tompoko. Eto eo amin'i Jesosy ny mombanao, hibebaka isika. Ho azy afaka mandoalika dia mila mandoalika anatrehan'i Jesosy. Ny vehivavy tsara raha misaron-doha ianao, satria noho ny anjely araka ny tenin'Andriamanitra, araka ny tenin'Andriamanitra, ary miakanjo koa fa tsy mipataloha rehefa natrika ny Tompo. Eny, ny lehilahy tsy mitanjatanjaka koa na amina sorta fa tokony pataloha lava, tokony lava tanana ihany koa ny anaovanao, anomezanao voninahitra an'Andriamanitra, anomezanao voninahitra an'Andriamanitra. Na t-shirt lava tanana raha io dia efa mety izany, fa t-shirt fohy tanana tsy mety. Ry havana, mila isika manaja ny mpanjaka ny mpanjaka. Eto izy, mety ho tonga any aminao izy raha ohatra ka tena masina koa ny fitondram-piainanao. Eny ry havana, mila masina isika, baiko ny Tompo izany, baiko ny Tompo izany, ka tsy maintsy masina isika, tsy mitoetra anatin'ny trano maloto Andriamanitra. Mila masina isika, vavaka isika. Jesosy, ndreto izay Adonay, ndreto izay Elohim, mandoalika, izay afaka mandoalika, miantso ny anaranao, miantso ny anaranao Tompo, satria tsy mendrika izay. Mpanota izay Jesosy, kely finoana izay, tsy manam-pinoana mihitsy izay Jesosy, ka helihely ny alin-drano Jesosy, amin'ny problème maro samihafa. Eny Jesosy, ianao mijery anay Jesosy, mba inonay ianao, ianao mijery anay Jesosy, mba inona ianao Jesosy. Zay no andrasanao Jesosy, zay ny andrasanao Jesosy.
Mijery ianao Tompo dia kivy ianao Jesosy. Mijery izao tontolo izao anatin'ny aizy natanteraka ny tany. Vitsy fotsiny hazavana ety ambonin'ny tany. Teboka kely maro fotsy eran-tany, fa ny aizina no tena betsaka Jesosy. Ny aizina no tena betsaka Jesosy dia ilay fahavalo mandrakotra ny olombelona maro dia maro Jesosy. Vitsy Jesosy ny jironao ety ambonin'ny tany. Eny Jesosy, mitsilopilopy. Eny Tompo, maro ny mitsilopilopy efa ho faty aza Jesosy. Jesosy, misy kosa nefa Jesosy ireo mahiratra. Eny tena mazava tanteraka. Oui Seigneur, mahafaly ianao Jesosy izany. Rehefa mazava mamirapiratra tahaka ny kintana eny an-danitra izahay. Mahafaly ianao izany Jesosy. Tompo indreto izahay, mibebaka Jesosy eto an-tongotrao. Eto an-tongotrao Jesosy, enao ao an-danitra ambony ao Jesosy. Tonga eo anatrianao Jesosy ny fanana izanakao, tsiraray avy, miantso anao, mibebaka eo anatrianao. Mifona Jesosy amin'ny tsy finoanay, mifona Tompo ny amin'ny fahankelezan'ny finoanay Jesosy. Ho any amin'iza moa izay Jesosy raha tsy ho any aminao Jesosy. Mamelanay, mamindra fo aminay Jesosy. Amboary fona izay, amboary foana izay Jesosy, mba hahafaly ianao Jesosy. Amboary Jesosy izay zanakao mitady ianao. Eny Jesosy, eny Tompo, araka ny teninao Jesosy no tanteraka ankehitriny, izay sampany eo aminao ka tsy mamoa dia ho tapahinao ary herinao anaty afo. Fa izay mamoa kosa ho ianao dia mbola amboariny ray mba hamoa bebe kokoa. Ray io aza tapahana izay, aza tapahana izay ray malala, fa amboary ndreto izay mifona eo tongotra, mifona Jesosy amin'ny fahakelezan'ny finoana izanak'olombelona. Mibebaka Jesosy ny amin'ny faratsiana rehetra. Mivavaka ao Jesosy ho an'ireo mpanao kolikoly rehetra izay hiverina aminao rehefa mare izao video izao. Mivavaka ho an'izy ireny ao Jesosy, mamindra fo aminy ianao, mamindra fo aminy ianao Jesosy, ka sy ho izy ireny mba tsy handray tsolotra intsony, mba tsy hanararoatra intsony Jesosy. Eto ianao dia miteny fanahy masina hoe azahazo ny tanan'Andriamanitra velona. Fanahy masina, misaotra anao Jesosy, mamindra fo amin'ireo izay mibebaka aminao, amin'ireo izay manatona anao Jesosy. Tompo, amboary izy ireny. Tompo, malala ho, mivavaka koa aho ho an'ireo izay mpitsangajanga rehetra ka hiala amin'izany. Tompo, amboary izy ireo,
Diovy Jesosy izay mitalao aminao. Eny, diovy Jesosy izay miverina aminao. Tompo malala ao ray manana toetra maro isan-karazany ny amin'ny fanompo-tsampy. Tompo mamindra fo amin'izay miala amin'ny fanompo-tsampy. Jesosy amboary izy ireny. Diovy Jesosy, diovy Jesosy mba hadio hangatsakatsaka eo anatrehanao. Jesosy malala mivavaka koa Jesosy ho an'ireo mpamosavy izay miverina aminao Jesosy. Hiala amin'ny famosaviana sy ny toetra ratsy. Tompo mamindra fo aminy satria nary ny hodiny izy. Hiala amin'ny famosaviana izy Jesosy. Fanompo anao. Afao tanteraka izy Tompo satria efa nisy amin'izy ireny natoriany am-pasana. Eny, afao izy Jesosy, sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Eo koa Tompo ireo izay mpanao sikidy, izay milazao idadarabe, aneny be. Tompo mamindra fo amin'izy ireny ny amin'ny ireo izay mibebaka aminao Jesosy. Izy ireo izay mibebaka Tompo manatona anao. Vonona ary ny hodiny, ny sikidiny Tompo diovy izy ireny. Eny, mba ho voasoratra ny an-danitra ny anaran'izy ireo. Mba ho voafafany amin'ny afobe. Mba ho voafafany ny anaran'izy ireo ny amin'ny afobe. Fa mba ho voasoratra any an-danitra anatin'ny bokin'ny fiainana. Eny, ny lanitra dia robahana mbola malalaka ny any an-danitra. Tany tsara fahasambarana mandrakizay. Aza mifidy ny afobe zanak'olombelona. Fidio lanitra. Fidio lanitra. Fa ny ety dia mandalo ihany eny ety. Mandalo ihany eny ety. Eny. Arivo taona amintsika dia tondray andro amin'Andriamanitra. Ry havana ho avy ny Tompo. Eny, efa eny an-dalana ny Tomponareo. Efa eny an-dalana. Eny, nefa ny olona dia mbola manota ihany. Tsy mety miala amin'ny faratsiny ihany. Mibeba ianareo. Mibeba. Tohizo ny fibebanao mba ianao Jesosy. N'aiza n'aiza misy ianao. Mama Felicia tsy mahita anareo fa ny Tompo mijery anareo. Eny, ny Tompo mijery. Raha mety tsara velatsia anareo dia hitany ary mitodika izy tsy mijery anareo. Eny, tsy ho tafiditra ny lanitra mpietsara velatsia. Izany hoe ilaza ho mpivavaka nefa mbola manao ratsy ihany. Ny masina ihany no tafiditra ny an-danitra. Ny masina ihany no tafiditra ny an-danitra. No voasoratra ao anatin'ny bokin'ny fiainana. No voasoratra ao anatin'ny bokin'ny fiainana. Eny, bokin'ny fiainana. Bokin'ny fiainana. Eny Jesosy, mamindra fo aminay. Mamelany elokay Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny fisainako. Ety amin'ny Tompo ny sainao. Diovy amin'ny ranao Jesosy
ny fisainako. Mba adio Jesosy, mba adio Jesosy ka tena atoky anao, isaina foana ny any aminao, ny any aminao Jesosy, tena ny an-danitra izany. Tompo malala, diovy amin'ny ranao Jesosy ny masoko, izay jereny masoko Jesosy, diovy amin'ny ranao ny masonay, satria Jesosy betsaka ny zavatra hitanay ety amin'ity tany ity, eto amin'ny tompony masonao, sasany amin'ny rany, mba hiala amin'ny avinavina, hiala amin'ny fitiavana rehaka izao fiainana izao, hiala amin'ny fijejejona, miala amin'ireny manja maso ireny tsy mahasoanao ireny, hiala amin'ny maso-janga, maso tia mijery vehivavy, maso tia mijery lehilahy, mibebay anao, mibebay anao. Oui, diovy Jesosy ny masonay, mba adio. Tompo, aoka ny masom-pananay no hijery mandrakariva, aoka ny masom-pananay no hijery mandrakariva, na andro na alina, ka hitany tsy hita izay tahaka ny tenin'ny Paoly apôstôly, fa ny hita dia vetivety ihany, fa ny tsy hita no maharitra mandrakizay. Irio rehefa malala ny hita ny tsy hita, dia ny an-danitra izany, any amin'ny ray izany, maniry fatratra an'izany, izany no fahasambarana. Jesosy, diovy Jesosy ny masonay, mba hita ny tsy hita Tompo, dia any an-danitra ny hodinay ratrizay Jesosy, raha mahatody ny hazakazakanay izay, raha mahatody ny hazakazakanay ety an-tany izay, amin'ny fahamasinana sy fahamarinana anatiny sy ivelany, fahamarinana marina izany, mila marina foana isika, sy fahamasinana anatiny sy ivelany. Tompo, diovy ny masonay, amin'ny ranao Jesosy, diovy ny vavanay, amin'ny ranao Jesosy, amin'ny ranao Jesosy, ny fiteninay hovay Jesosy, tahaka ny fiteninao, mba ho soa foana Jesosy, anambaranao foana Jesosy, amin'izay olona tianao anantonanay, naiza naiza Jesosy. Tompo, izay mpiteny ratsy rehetra, mpiteny masika rehetra izay mibebaka aminao Tompo, mamindra fo aminy ianao, mamindra fo Jesosy ny amin'izay mibebaka aminao Jesosy, mamindra fo Jesosy amin'izay mpanompa rehetra, izay vavati ozina rehetra Tompo, izay mibebaka aminao Jesosy, dia mamindra fo aminy, ny mpandainga rehetra, ny mpiteniteny foana rehetra, ny mpiavinavy mpiteny rehetra Jesosy, ny masika rehetra Jesosy, satria izany dia avy anatin'ny fo ny voany izany rehetra izany. Diovy Jesosy ny vavany tsiraray avy, mba adio Jesosy ny vavany izay mitarana aminao Jesosy eran-tany. Jesosy,
masina sy mahery ianao, masina sy mahery ianao Jesosy. Diovy ny sofinay Jesosy, ny amin'izay zava-poana nohenonay Jesosy, maro loatra izany ety amin'ity tany ity Jesosy, vao mivoaka ny ivelany na amin'ny tele na amin'ny telefôna Jesosy, na amin'ny radio Jesosy, maloto ity tany ity, na amin'ny publicité Jesosy, maharikoriko Jesosy. Diovy ny sofinay, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny sofinay Tompo, Padio, diovy amin'ny ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy. Jesosy, ny fonay Jesosy hoentinay eo aminao, ny fonay Tompo, ny fonay Jesosy, diovy ny fonay, ny fofeny fialonana, eny mbola misy mitoetra ny fialonana ato, ny fofeny fialonana, miala ny fialonana Tompoko, fa ny mpialona dia Satana no mialona an'Andriamanitra, izy no ny alona an'Andriamanitra, ka miala ny fialonana, fa tsy toetrana zanak'Andriamanitra izany. Aoka adio am-po ianareo rehetra, zanak'olombelona, diovy ny fonay Jesosy, diovy ny fonay Jesosy, anampitiavana, anampitiavana, diovy ny fofeny fankalana, eny toetra ny Satana ihany koa izany. Mibebay ianao raha mbola misy olona ankalainao, mifona zay Jesosy, mifona ao Jesosy ho an'ireo olona anatin'ny fankalana sy ny fialonana. Diovy Jesosy izy ireny zay mibebaka aminao Jesosy. Tompo, tsy mendrika izahay, tsy mendrika izahay. Ny fonay mora tezitra Jesosy, mifona aminao Jesosy. Amboary ny fonay Tompo, amboary ny fonay Tompo, ny fonay mora vonto fo araka ny fitenenana. Amboary Jesosy ny fonay, hotony tahaka ny fonao, fa tsy ho tahaka ny nanjoan'ireo mpianatrao, ka natahotra ny hofaty, natahotra satria tsisy finoana ho ianao, tsisy finoana ho ianao Jesosy. Mifonany amin'ny tsy finoana Jesosy, mifona Jesosy. Jesosy, sasao amin'ny ranao ny tananay, ny tananay Jesosy, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao ny tananay Jesosy. Zay nandehana ny tananay, zay nikasia ny tananay Jesosy, ka navoakasika ny asan'ilay fahavalo izay, ka nao Tompo andoro zany amin'ny ranao Jesosy, anadio ny tananay, anadio ny tongotray, zay toerana nandehananay, ka nisy marika n'ilay fahavalo tamin'ny dia kapanay na tamin'ny dia tongotray Jesosy, ka nakondany nenay Jesosy. Diovy amin'ny rano Jesosy ny tongotray, diovy amin'ny rano Jesosy ny tongotray Jesosy,
diovy amin'ny ranao ny lohanay ka hatramin'ny tongotra i Jesosy. Ny tenanay manontolo Jesosy io, ny taovanay Jesosy manontolo ao anatin'ny vatanay. Sasao amin'ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotro ny rano Jesosy isika, sotro ny ranao a Jesosy, sotro ny ranao a Jesosy, anasitrana ny aretina rehetra, andravarava ny aretina rehetra, ny loharanoka aretina rehetra, dia dorana amin'ny rano Jesosy, dorana amin'ny rano Jesosy. Rano Jesosy no mikoriana anatin'ny tenako, rano Jesosy mikoriana anatin'ny tenako. Eny tompony ranao, manadio ny tenako manontolo, lalandrako ny tenako manontolo, ny tsinaiko, ny taovako manontolo. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy sotroko, ranao Jesosy sotroko, ranao Jesosy ny sotroko, ranao Jesosy ny sotroko. Ny aretina rehetra dia tsy ambinina fa may amin'ny rano Jesosy, rano Jesosy mikoriana anatin'ny tenako, rano Jesosy mikoriana anatin'ny tenako, manomboka amin'ny lohako hatramin'ny tongotro, anatin'ny vatako manontolo. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy. Jesosy, mivavaka ao an'ny ankonako ao, raha manana ankonana ianao Jesosy, amboary ny ankonako, mamindra fo amin'ny tsiraray afo Jesosy, sasao amin'ny ranao Jesosy, ny ankonako tsiraray avy. Tompo malala ao ary arovy eo ambanin'ny tana maherinao, sasao amin'ny ranao Jesosy, diovy Jesosy amin'ny ranao ary mamelany elika izy ireo ianao, mamindra fo amin'izy ireo Jesosy. Tompo malala ao, tondram-bavaka koa izay Jesosy ho an'izao tontolo izao, ho an'izao tontolo izao Jesosy, ny olombelona rehetra eran-tany Jesosy, maro zavatra miseho Jesosy eran-tany, okenao tompo ampitsahatra ny tafio-drivotra rehetra izay mamely anay zanakao Jesosy, satria ianao no tompo-teny farany, ianao no Andriamanitra, ka ambenao ambanin'ny tana mainao izay Jesosy, okenao ampiova izao tontolo izao. Tompo kasio Jesosy ny olona tsiraray avy, mba hitady ianao, mba hitady ianao. Misaotra anao Jesosy ny amin'ny fotoanany io, midera mankalaza anao Jesosy, ianao ilay Andriamanitra be fitiavana, ianao ilay namangy anay teto Jesosy, ianao ilay niteny fanahy masina nanatra anay ny amin'ny tsy finoanay. Misaotra fanahy masina, tafinerinao izay Jesosy, mba ahery arovy ambany tanamenao Jesosy tsiraray avy amin'izao andro alina izao. Mety misy any efa divaraina, mety misy any efa atoandro na hariva, tompo malala arovy izahay zanakao tsiraray avy. Eny Jesosy, miandry anao izahay, ampiakatra anay Jesosy, miandry anao izahay satria ho avy ianao Jesosy, ary ny masina ianao no tafiditra ny an-danitra, ny masina ianao no ahitanao. Eny, araka ny teninao hoe izay tsy manam-pahamasina dia tsy ahita ny tompo. Jesosy, ndreto izahay Jesosy, ataovy ao ambanin'ny tananao, tahaka ny zanak'akoha ambany elatry ny reniny. Nisaotra ho anao ray,
ny aja ho anao, ny voninahitra ho anao, fanahy masinao, fenoy anao izay, fenoy anao izay tsiraray avy. Eny efa teto ianao hatramin'ny fiandohana, eny efa eto foana ianao, eto foana ianao fanahy masina, ka fenoy anao izay fanahy masina, zanakao rehetra, fenoy anao izay, avaozy izay, amboary izay, fenoinao izay fanahy masina, milanao fatratra izay, milanao fatratra izay. Eny, misaotra fanahy iray, misaotra fanahy iray, misaotra Jesosy. Dera ho anao reriany, hatramin'ny taloha indrindra, tsy ankehitriny ary mandrakizay tory. Misaotra fanahy masina, misaotra Jesosy malala. Gloire à toi seul, au siècle des siècles. Saotra ray malala, saotra ray malala. Alléluia. Amen. Ry hava-maralao ny tompo, izay ny fotoanantsika anio dia mametraka veloma aminareo indray aho dia raha mbola misy ny fotoana dia mbola miona eto any isika amin'ny manaraka raha sitrapon'i Jesosy tompo. Dia afaka koa anao miomana ny amin'ny fitoam-bavaka ny asabotsy alina zany amin'ny 9 ora aty Eropa zany ny fitoam-bavaka en direct zany izay entina menada zany ataon'io avy Jesosy. Zay raha tompoko fa mahay reza daholo dia tahiny tompo daholo tsika tsiraray avy. Amen.